Amkafalina trano isijanani tuka trano noma na tranya rabanja itupklasi itupkuvavi adema na sano pana zana naraka ni ftona ni fa pala lamba voitom ni faita lafja matevesh tuni mazaja deni laf ni politika vechanti nu anbuatsi kani ftona. Nisi androany sy ny fionana teo amin'ny fitsarana avy mombana lampanorenana sy ny kandidaty telo ambin'ny folo amin'ny fifidianana filoham-pirenena fionana izay hanatrea ny ankamaroany ireo kandidat ireo vola ravoavy sy tsiry rakotoarson kandida misy araka ambe folo na ny solotenany no tonga ny dinika niaraka tamin'ny teo anivon'ny fitsarana avy mombana lampandrenana teny amboidany maraina teo dinika izay naharitra teo amin'ny ora iray saingy tsy nisy nipika ny tena votoatin'ny fionana Ny safidiny tsy anao tatitra ny fionana avokoa niatrika ny fivoriana ny safidiny tsy anao tatitra ny fionana avokoa ireo niatrika ny fivoriana niaraka tamin'ny HCC teny Amboidany androany Na sy fotsiny raha nety teny niny izay Tu vas faire là, non? Tu me dis que la zone déjà va comme tu veux. Tu trouves une zone? Tu n'as pas eu ici, tu n'as jamais eu ce matin. Ah? Tu trouves une lettre ici en voulant ça? Ah ah. Où est notre union? Tu y es? Manina, mes candidats, tu n'as. Tu vas comme tu n'as ni n'arrange les candidats, tu n'as. C'est? Miala tini. Asa ni HCC de tonga zahay. Zay. Sayani. Ny fionana nirany kandida ho filoham-pirenena sy fitsarana avy mombana lampandrenana izay nitanterahan'ny HCC 28 ora taorian'ny famoahana ny fanamariana momba ny fanapaha-kevitra noraisina tamin'ny fahasivin'ny volana Septembre taona 2023. Azo antoka araka izany fa anisan'ny noraisana ny momba izany ary ny momba ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tontosaina ny fahasivin'ny volana Novembre taona 2023. Ny sankiony fivoriana izay notontosaina dia tsy amin'ny lapananosy kely androany fivoriana izay natrehan'ny senatera ary natrehan'ny filohan'ny antemeran-doholona raha zafy mahefa herimanana tsy nisy nitatitra ny entina tao aorian'ity dinika ity na dia izany sy atombana ny maro fa ny momba ny krizy misy ao anatin'ity androm-panjakana ity taorian'ny fandava ny filohan'ny antemeran-doholona raha zafy mahefa herimanana andray ny fahefana filoham-panjakana vonjomaika no ndresana tao anatin'ny dinika teny amin'ny lampamaintso nanosy ity any filohan'ny antoko fireneko Paul Rabary dia nanao hevitra hamalona ny fifanolanan-kevitra atao riny ny famoahany HCC ny fanapaha-kevitra ny 6 septembre lasa teo amin'ity mpitarika antoko ity dia tsy tokony hanaovana ady hevitra politika ny fanapaha-kevitra ny mpitsara fanazavana anaovako paralela kely ny hoe fampitahana tamin'ny 8 sy 10 taorina ny etsika nataon'ny depute telo amin'ny fitopolo dia nilaza ny HCC tamin'izany fotoana izany ny amin'ny hoe foanana ny gouvernement mambara ny gouvernement tamin'ny tenaka tamin'izany foanana ny gouvernement ary tsangana ny gouvernement iraisan'ny depute efa telo amin'ny fitopolo sy ny gouvernement HVM nisy anay tamin'izany fotoana izany ngamona na kolazaina ngamona ny metsiny ny tim na ny HVM na ny mampara fa dia izay fanapaha-kevitra ny HCC dia miroso ka isika lasa lepanahy ny olona manana fahefana no lasa anaovantsika adihevitra fahefana izany izy no mahita amin'ny fandaminana ny raharaham-pirenena amin'ny tsisiana krizy politika dia mitondra izay fandaminana izay izy fahefana mena lampandrenana ao izay olona voapetraka amin'ny fomba ara-dalàna sy fomba ofisialy ireo dia tsy dia hitako loatra hoe inona anaovana adihevitra fantanina angamba dia ny hoe efa maninona ny presidansena no tsy nanaiky an'ilay zavatra voatondro ny lalam-pandrerana dia tsy amintsika no antaniana an'izay fa amin'ny izy tenany raha tsy diso a efa namaly izy dia olombelona amindre izy namaly amin'ny fomadio izy nanao fanambarana uendrolitendrenydalitra izy dia tsy takotsony zany zay olona satria mandeha any amina ke mola zao tetezamita kely nge zany io mandritra ny fotoana andanitsika ndray fotoana ndrapolikaoko fa ny tetezamita zay vaofaritry ny lampandrerana zay napetraky ny HCC fa tsy fitetezamitaka napetraky ny mpanao politika izy moa ny mpanao politika ny afaka metraka tetezamita sahala amin'izao fotsiny hoe androany dia rava ny fahefana keo anatin'ny tanydanarana ka io mila fitandrevana ihany io sandria ndraray a manjary mandiso ny fomba famaky ny olona zany
Atao anatin'ny fandalana manokana omaly kosa no nilazan'ny Premier Ministre Tsai Christian fa hisy ny fifidianana filoham-pirenena ary nanaovany antso ny vahoaka malagasy mba ho tony hatrany ao anatin'izay fanomanana ny fifidianana izay. Folaravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Hisy ny fividianana filoham-pirenena amin'ny fahasivin'ny volana novambra hoy ny Premier Ministre Tsai Christian tao anatin'ny fandarana manokana tao amin'ny fahitalavitra nasionaly omaly. Nambaran'ny Premier Ministre fa mizotra araka ny tokony ho izy ny fanomanana ny fividianana filoham-pirenena. Ary eniko tokoa ireny fanambarana maro isan-karazany ireny, hitantsika ihany koa ireny fivoriana etsy sy eo ireny. Hita mivoaka malagasy koa izy ireny ary eny mivoaka malagasy ihany koa ireny fanambarana maro isan-karazany ireny. Ary tsara tokoa no hitondrana izay fanazavana mahakasika ny ranom-pirenena izany mba ho fantatry ny vahoaka malagasy tokoa ny zava-misy eto anivon'ny tany sy fanjakana. Ny zavatra tsara ambara amin'ny fiatombanan'izao fandarana izao dia ny hoe ny gouvernementa malagasy araka ny lalam-panorenana izay nanitsika ary manan-kery amin'izao fotoana izao dia tsy manana andraikitra mivantana amin'ny fanomanany fividianana na ny fikirikirana ihany koa ny vokam-pividianana. Lalam-panorenanantsika dia nametraka fa anseny izany na ny hoe ny vomiera malio tena misalana ny fidianana ka zay aloha hevi-dehibe tsara apetraka ary fantatra vahoaka malagasy. Ny zavatra faharoa dia hitatsika fa nisy tety andro izay napetraka teto amin'ny tany sy fanjakana mba hahafahantsika anatotosa antsakany sy andavany zany fividianana zany. Io tety andro io dia manajan'izany isika amin'izao fotoana zao ohatra zao efa tafapetraka teo anivon'ny fitsarana mombany lalam-panorenana ny atotantaratasy rehetrarehetra zay te hilatsaka fidina na ny kandida zany nanomboka tamin'ny fa 23 volana aogostra ka hatramin'ny fa 5 ny volana septambra. Tamin'ny fa 5 ny volana septambra dia namoaka ny listra nyreo kandida 13,000 ny fitsarana mombany lalam-panorenana. Midika zany fa tafiditra ao anatin'ny zotram-pifidianana zay mipetraka hitondrantsika any amin'ny fifidianana ny fiodinana voalohany zay napetrantsika ary nekeny be sy ny maro fa amin'ny fahasivy ny volana novambra ho avy zao no anaovantsika azy. Ny tiana ambara ao anatin'izany miara-misalahy amin'izany ny rehetra ary zay no mahatonga ihany koa ireo mpiara-minantoka izay voalazanao teo miara-mandinika ny toetraharaha politika misy eto amin'ny firenentsika ary tia lala ihany koa ny zava-misy. Ny tiana ambara ao anatin'izany adiditsika adidiny vahoaka malagasy ary adidiny ireo mpilatsaka zay efa nekena ny filatsankofidiana teo anivon'ny fitsarana ambony mombany lalam-panorenana ny anao zay ahafahantsika tena iroso tokoa ho anatin'ny fividianana fa 5 ny volana novambra ho avy zao. Fenizay rehetrehetra zay de tsotra isika dia firenena tandalàna, isika dia manana fenitra mba hisiny zany demokrasia zany hiainana tokoa eto amin'ny tany sy fanjakana. Ny vahoaka irery ihany no afaka manome fahefana izay olona tiany hitondra ny firenena ao anatin'ny 5 taona ho tapitra ny fipotoana fiasan'ny filohan'ny repoblika amin'ny volana janoara amin'ny taona 2024 dia tsisy lanakafa tsony fa ny firosoantsika ao anatin'ny fividianana no lala tokana. Ny raikitsika fotsiny dia tsy hita ao anatin'ny fiantsiana lava reny ohatra ny reny, tsy tokony hitondra ary amboly
fanakorontanana ny olona izay lazaina fa manana mpaniriana hitondra ny firenena. Ny resaka ihany koa momba ny fionan'ny governemanta tamin'ny masivo ny firenena fito matanjaka ary teokarena mivondrona ao anatin'izay sety ny premier ministra Tsai Christian. Ny vohitra tamin'izany ny fanarana ny lalam-pandrenana ny hanatotosana fividianana 10 andro aorian'ny fametra-pialan'ny filoham-pirenena, ny fanajana ny rafitra mpanomana ny fividianana ary ny asan'ny governemanta izay miantoka ny fitoniana ao anatin'ny fividianana. Ny premier ministra izay nanao antsoavo amin'ny fitoniana tao anatin'ny fandarana manokana ny resahany ny fiainam-pirenena omaly. Ny tondra ny fomba fijeriny tsy malona ny fanambarana nataon'ny premier ministra Omaly ny filohan'ny MTS Roland Ratsiraka nambarany ity kandida ity izay nanamafa ilaina ny fanovana ny rafitra mikarakara ny fifidianana. Fanazavana. Premier ministra dia nandainga. Nandainga izy satria izy izany milaza hoe tsy manaja lalàna ny kandida, te hanakorontana ny kandida. Izy tsy manaja lalàna, manao coup d'état. Izy ndray milaza anay tsy manaja lalàna ka tsy azo ekeny zany. Zay mila fifidianana 9 novembre ary mila ny fanamboarana ny cour électorale spéciale vaovao zay tsara ny fifidianana. Ohatra ny taloha tamin'ny 2013 dia mila ihany koa ny fanovana ny CENI satria hitantsika fa efa nisy volavolan-dalàna ny entinety amin'ny assemblée nationale zay amour député zay afaka andro vitsivitsy dia iresaka momban'io a dia vitantsika zany rehetra zany a dia milamina fifidianana amin'ny 9 novembre amin'izao tsika miteny zao a dia mazava loatra fa betsaka ny olana ary goavana ny olana ka manameloka ny teniny premier ministra ako fa zahay amin'ny MTS dia mangavan'ny FFKM ny olona rehetra zay voka nanambara fa tsy manaja lalàna ny zareo amin'ny HCC a dia hivondrona dia anao accord politika anankiray afantsika mametraka an'izany CES vaovao zany a sy ny CENI vaovao. Manohitra ny ametrahana tetezamita eto amin'ny firenena I Rabetsarona Silva Aroazy tokony iova ny fisainan'ny mpanao politika ary tsy hitady korotana. Ity mpanao politika ity izay nanao hevitra mikasika ny fanambarana navoaka ny firenena fito matanjaka radiokarena mivondrona eo anivon'ny G7. Fanazavana. G7 manao ny asany izy. Reny olona ireny izany a maninona izy tsy mazava loatra le zavatra resahanareo fa izy moa zany partenaire financier teknika mame vola dia miditra amin'la izy izy fa zareo ve malala tsara ny olana eto Madagasikara mametraka fanontanina fotsiny a ohatrany manao fanambarana izy na le fanambarana sy dia mazava loatra dia voalohany malagasy no an'la izy fa tsy malagasy ihany malala ny masoanazy ny malagasy malala ny foriny malagasy malagasy malala ny niny ty izy ny fambaritrona ataon'ny firenena fa mpanao politika koa tomgy mba iova ny fotosaina mpanao politika tamin'izao fa tsy mikorotana foana fa ndao tsika irosana amin'ny ny iny ty izy ny fifidianana dia hitatsika hoe efa nandalovantsika matetika ny fanazavana izamita regny fa mitondra ny firenena amin'ny lalana sokotsindriandanany fa mipetrapetraka daoly ny kalany rey fa mibombonina daoly ny iny ty izy ny karaha-pifidianana senina noho ny asany io nge kandida tsy maintsy miteny foana vola fifidianana zany nge atsaritako zany samy eritreritra zay soa samy eritreritra azahoany fitondrana fa ny vahoaka nge ny tokony teny farany dia hitatsika eo nao fanambarana moa ny aviko tsy ho ely. Ankalazaina androany sy afaraka amin'ny 20 ny volana septambra ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fandriam-pahalemana atao anatin'ny afatra ny hoentiny dia miantso amin'ny fitoniana ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotoary Jaona Josoa ndao arahantsika avy hatrany ny afatry ny ministra ny fiarovam-pirenena izay. Ankalazaina androany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fandriam-pahalemana izany no mosontsika isan'andro isan'andro eto Madagasikara ka anaovana antsoavo ho an'ny fitoniana amin'ny lafiny rehetra. Manana dity sy andraikitra voalohany amin'izany ny foloalindahy ka tsy sasatra mamerina hoe aoka samy hitandro ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana ny rehetra. Tokony samy hijery sy hanao ambony toerana ny soa iambonana. Sania ary maneho ny fitiavan-tanindrazana na ny mpanao politika
naro toko samihafa manana ny fireketra tsy mitovy ary indrindra ireo tompona andraikitra na olom-boafidy zany na olom-boatendry manana didy ihany koa ny vahoaka hifandrimbina amin'ny fambanjakana ny fandriam-pahalemana koa omeo asina ireo fahendrena napetraky ny razantsika asehoy fa vahoaka amin'ny tandro ny asin'ny taniny sy ny fireneny ary mandalatrany ny fihavanana ny vahoaka malagasy tokana ny zavakendrena dia nampanosan'ny madagasikara sy aina ny isambaravarana amin'ny tsaratsara kokoatrany tonga eo amin'ny kioindalana ray tsika malagasy ankehitriny satria hiatrika fifidanana afaka andro vitsivitsy samia ary manome izay tandrify azy avy ampiroboroboana ny filaminana meteza olombanina voninaikajy mifandriam-pahalemana satria tsy afa isika fa malagasy ray ihany andro fahalemana ane ny vahoaka malagasy ray manontolo andro fahalemana ane madagasikara ho an'ny tanindrazana azay no mahakasika ny lafiny politika fa hivadika eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray isika ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny foarabe iraisam-pirenena ny famokarana ny fambolena ny fiompiana ary ny jono etsika izay anomezana sehatra ireo tantsaha fanamahatratra ny tanjona dia nisy fafitantena ara-tsakafo nanokatra izany ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana niaraka tamin'ny ministry ny jono sy ny toekarena Zemi Mara Daniela si chama mi rasuanef. Ireta tsy apamokatra ny tena omena sehatra atao anatin'ity foarabe iraisam-pirenena ho an'ny famokarana ny fambolena ny fiompiana ary ny jono ity isany andrasany ireo tantsaha raha nambaran'ny filohan'ny tranobe ny tantsaha eto Madagasikara ny ahita lalam-barotra eto an-toerana sy any ivelany ao anatin'izao hetsika izao Anisan'ny olona geza be misy ireo firenena indrindra misy ao anay mpamokatra dia miresaka tsena ka androany anio dia anisany zavatra mezabe zay tenay a zay ay hitondrana hivokatra zay firevana ireo mpiaramonato a isehatra amin'izay famarotana izay na eto an-toerana na any ivelana ary tena mahafinaritra anay dia mba hahitanay azy tsena makany velany izay satria ina ny zavatra misy eratre mpamokatra dia mbola vizy ireo mpamokatra misehatra amin'izay ka misaotra anao andreo tourniste ianareo rona mianaka satria tena fadyde fatoa izahay ary manan-teny izahay amin'izao andro io izao fa hita tsena mivelatra ngeza bebe koa ny mpamokatra amin'izao fiatrehnaty nanamafy ny mahazava-dehibe ny hetsika tahaka izao ny ministry ny fambolena ny fiompiana ary ny jono noresahany fa sehatra stratejika ho an'ny fiaraha-miasa sy fampiasam-bola izao hetsika izao ary isan'ny nambarany nandritra ny lahateniny ihany koa ny ametrahana bro mikasika ny famokarana na ny gizet agricole isaky ny distrik eto madagasikara sika bebe kokoa mikasika ny bro isahana ny famokarana na ny atao hoe gishe agricole izay efa nambara foko tany amin'ny jona raiky amin'nyroapolo roa amin'nyroapolo sy roa arivo fa fitaovana lehibe anakiray anatorana bebe kokoa ireo tantsaha mpamokatra izay gishe agricole izay moa dia mamondrona amin'ny toerana iray ireo singa folo manome ireo tolotra tena ilain'ny mpamokatra araka ny drafitrasa sy ny paikady ny ministera ny fambolena sy fiompiana dia ezahana ny ametraka izany gishe agricole izany isaky ny distrika ary ny fitondram-panjakana dia anao izay anatonana bebe kokoa ampanatonana bebe kokoa ireo tolotra andihan'ny fahadimy ity hetsika karakarain'ny azo vato ity ary niavaka ity andihany ity noho izy manasongadina ny fanajana ny tontolo iainana eo ihany koa ny fanohanana ireo tanora hita eto amin'ny forelo expo tanjombato mandritra ny efatra andro araka izany ireo sehatra rehetra manodidina ny fambolenina fiompiana ary ny jono ny efa o izay nanome voninahitra ity hetsika ity ihany koa dia nanamafy ny fanohanana ity sehatry ny fambolena fiompiana ary ny jono ity
Mandray anjara ho anatin'izay foara be iraisam-pirenena dia ny fahadimy momba ny fambolena, ny fiompiana ary ny jonona ny fia izay ny trano fiantohana aro. Misy ireo tolotra manokana ho an'ny tantsampiompy sy mpamboly ao an-toerana fa tsy diso anjara ihany koa ireo rehetra tonga mitsidika eo amin'ny foara eo amin'izay resaka fiantohana izay. Tsimimara Daniela sy Mamy Rasoanaifo. Tsy ny fahasalamana, ny fiara, ny fahanterana ihany no afaka anatanterahana fiantohana fa manome lanja ny tantsaha ny mpamboly sy mpiompy ihany koa ny trano fiantohana aro. Natao ampilamitsaina ny tantsaha hanatsara sy hahatonga azy hanatsara tranony ny sehatra izay iasany eo amin'izay resaka fiompiana sy fambolena izay ity tolotra natokana ho an'ny tantsaha ity. Ho an'ny fambolena dia ny raha ohatra ka hoe mametraka tsika zany hoe misy toerana anankiray ambolena ny inona zava-tombo volontsika amin'izao de ny zavatra iantohana de ny hoe ny vohina mety mitranga raha tonga sanatria ny rivodoza ny maintany todradrano ny atoke ny fanala sy ny zavatra isan-karazana zay ka mahazo ny le toerana tsikia de zay midirany misy ahatra ny fiantohana zany hoe assurance ava travernyy assurance ho an'ny fambolenaty ohatran'izay ihany ko ho an'ny fiompiana asanatry nyvava bibisompy zany resahantsika amin'izay fotoana izay manomboka hatrany ny bibisompy ny akoho ny vorona ny aloke ny trondro ny omby sy ny vony biby rehetra zay fiompy isan-karazany dia manana ny fiantohana andreny koa raha sanatrika hoe maty tatranyloza ireny biby reny keoza vozanaro ohatra zany na koa hoe tsy maintsy vonona ilay didy miantoko aretina zay mahazo anazy izay zavatrareetrretsaka tafiditra anatin'ilay fiantohana mikasika biby. Mandray anjara amin'ny foara iraisam-pirenena ho an'ny fambolena, fiompiana ary ny jonona ny trano fiantohana aro, misy ny tolotra omeniny rehetra ary eo ihany koa ny fiantohana eo amin'ny resaka dijitaly. Nyty tolotra anankiray araka ny resantsika teo zany ny tolotra ho an'ny fiompiana sy ny fambolena, izay anisan'ny zavatra teo hoe ny aro anisan'ny nanana an'izay efa ela ary mbola voiza foana hatramin'izao. Ankoatran'izay ngamba dia ataontsika hoe miditra amin'ny tontolon'ny serasera amin'ny digitaly antsika amin'izao fotoana izao ny zavatra anisany atao hoe tolotra apetraka ao anatin'ity zavatra ity mba anafaingana ny fahazoan'ny olona fiantohana ny fanaovana ny ataoke fanaovana fiantohana anatin'ny resaka digitaly. Ho an'ity tolotra manokana ho an'ny mpamboly sy fiompy ity dia afaka manao fiantohana daholo na ny olontsotra na fikambanana na ireo kooperativa. Ho tanterahany etsy amin'ny AFT andavamamba ny 28 ny 26 ary ny 30 ny volana septembre ho avy izao ny salon de la gastronomie et du jardin. Mpandray anjara misy 50 eo no ampiranty ny vokatra vokariny eo amin'ny sehatry ny sakafo sy ny fambolena. Fanazavana. Salon iray ngeza be manatambatra zavatra anakiroa, salon de la gastronomie sy si festival du jardin. Zah zany tambatra lasa hoe salon du jardin et de la gastronomie antsoina hoe du jardin à la table. Ho atao izy tia aty amin'ny alliance française d'Antananarivo ety andavamamba ny 28 ka hatramin'ny 30 septembre ho avy izao. Inona daholo no hita mandritra an'izay fotoana izay? Mihoatra ny 50 ny exposant ho avy anao fampirantiana amin'izy io amin'ny sehatra maromaro ny sehatra gastronomie, izany hoe ny resaka lakozia rehetra, ny resaka sakafo rehetra, misy ny efa tena professionnel amin'izany zavatra izany izay efa partenairen'ny alliance française ihany koa, ary misy ihany koa ny resaka jardinage, izany hoe ny resaka fambolena rehetra, misy ihany koa ny agriculture sy ny resaka initiative bio rehetra, izany hoe ho ampiseho amin'io fotoana io ny vokatra rehetra azon'ireo professionnel rehetra nandritran'izay resaka miel, resaka produit laitier, ny resaka chocolaterie ho hita ao daholo mandritran'izay fotoana izay. Inona ny tena tanjona zany hoe ny tena antony nanaovana an'ilay izy? Ny antony nanaovana an'izy ity moa izany, izy ity dia efa hetsika misy isan-taona fa tamin'ity taona ity dia natambatra izay cuisine, izany hoe gastronomie sy jardinage izay, satria hita fa mifandray tokoa ireo sehatra anakiroa ireo ary tsy afaka misaraka satria ireo zavatra ambolena ireo mpamboly rehetra anatin'ny agriculture ihany no hoentiny amintsika eny ambony latabatra, avy eo izany hoe amina resaka gastronomie no entin'ireo restaurateur rehetra, ka izay nanambarana an'izy ity tamin'ity taona ity.
Nisy kosa ny resaka nandehika mikasika ny abattoir national eo amin'ny andrefa ny garantsoromandidy fa hoe namidy amin'ny orinasa tsimiakina izany. Nitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny avy eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny tele general ny fiompiana. Nambarany ity farany fa tafiditra ao anatin'ny sokajy abattoir national ity farany ary nisy ny fanatanterana ny appel d'offre na appel à manifestation d'intérêt mikasika ny orinasa hitantana azy. Jemima Radaniela sy Mamy Rasoanef. Tsy misy resaka hoe namidy ny fanjakana izany ny abattoir national andrefa ny garantsiron'ny mandidy. Izay abattoir national iray tamin'ireo telo naorin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny fonds de l'élevage na ny FEL. Tao anatin'izany ny tao Ambohidratrimo ho an'ny faritra Analamanga, teo ihany koa ny ao Mahajanga ho an'ny faritra Boeny. Nisy fifanarahana mikasika ny fitantanana natao ary nanaraka ny fepetra takinina izany satria nisy ny fanatanterahana ny appel à manifestation d'intérêt raha nambarany tele general ny fiompiana. Orinasa dimy no namaly ny antso, efatra no nanatitra ny tonto taratasy ary iray tamin'ireo no nafeno fepetra. Abattoir Tsiromandidy manana capacité d'abattage 75 têtes par jour. Ilay abattoir ao raha tsy hivina manana karazana abattoir maro i Madagasikara, eo ny kelikely izay afaka minona omby misa dimy isan'andro izay ny anivon'ny fokontany no ahitana azy. Misy ihany koa ny abattoir afaka minona omby dimy hatramin'ny roapolo na ny abattoir première catégorie izay abattoir municipal. Eo ihany koa ny abattoir fahatelo ahafahana mamono omby iraika amby roapolo mihoatra izay voasokajo abattoir niveau 2. Tafiditra ao anatin'izany ny abattoir national izay afaka tantana ny fanjakana na ihany koa tantana ny sehatra tsy miankina amin'ny alalan'ny contrat location gérance. Ny orinasa fandresena plus 2 no hitantana ny abattoir Tsiron'Mandidy izay hitantana azy mandritra ny 5 taona ary afaka havaozina indroa. Ny fametrahana fotodrafitrasa tahaka izao dia ahafahana manatsara ny kalitaon'ny hena, ahafahana mijery ihany koa ny zotron'ny biby hatreny amin'ny abattoir. Atonga amin'ny fotoana izay anarantsika ny vaovao tapatapany indray isika manasanao ampanajana anaraka izany. Mbola misy telo naratra vokatry ny lozam-pifamoivozana an-dalamby izay nitranga tao Antananarivo, komina ambanivohitra Ambahatrazo, distrikan'ny Manakara. Sofa tsy nisy nanana fohy araka fampitam-baovao dia fiaran-dalamby zotra FCE saika hiazo an'ny fianarantsoa ity tradozy ity. Nahitana fatana trozona fefika amin'ny revivaloka hatramin'ny folo metatra tao Lazareny Sud antsiranana faritry Diana misy 8 septembre teo. Tsy fantatra mazava ny antony nahafaty ity trozona lehibe ity. Nandray andraikitra vetrany tonga nidina ifotony jeo zava-misy ny tompony andraikitra ny atoerany izandary ary ny talehany APF. Any Toliaratrandy nandrava fananana maro ny fiakaran-dranomasina tao amin'ny kominy Efoetsy. Alakana misy valopolo no simba lasan-drano tahirina trondro sira sy vola mitetsina 4 tapitrisa ariary. Any fokon'olona mpanao vomamy no lasandrika
Natrano Valpolo no Ravo, tapakatra efatra amby folo sy roanjato no izany, ny tsy manan-kelofana ny antoerana. Sazamena roa sambola latsaka indray volana koa no fantatra fa sepotra tamin'ity fiakaran'ny ranomasina ity. Hitrangana famaizana atao amin'ny alan'ny Maroogo amin'ny distrikan'ny Majanga faharoa izay fananan'ny ministeran'ny tontolo iainana ny talata lasa teo. Araka ny fampitam-baovao dia olona izay mibody toerana ao amin'io toerana io no nahatonga ny afo. Ny faharombana avy hatrany sy ny fokon'olona ireo teknisian'ny fidalevam-paritry ny tontolo iainana ny boeny izandavy miaramila ary ireo mpamonjy vony namony izany sy misokatra ny fanakejiana. Mikasika ireo navandoza. Lafavao hafa mihitsy kosa indray eny anivon'ny anjerimanontolo mitarainy ireo mpianatra satria sahirana tokoa hamaloana ny fitokontany ireo mpampianatra mpikaroka. Olana amin'izy ireo ny hoe hiandry ny fiverenan'ny fampianarana ve sa anao zavatra hafa mandra-piandry izay. Efa ho telo volana tokoa moa ny CSS Sampananantananarivo izao no nanompoka ny fitokonana ary nampianto ny fampianarana. Takian'izy ireo ny fandoavana ny fanampinora sy ny vakasion ary ireo tamin'karama mikasika ny fikaroana nanomboka tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Io ihany koa ny fandaniana ireo didy tsy volana dimy momba ny isa tamin'ny feny mpampianatra mpikaroka izay efa napetraka teny anivon'ny primatura tamin'ny volana marsa telo amby roapolo sy roa arivo. Isan'ireo firenena folo voalohany sy marefo amin'ny fiovan'ny toetrandro i Madagasikara izay mitaky fanamafisana ny ezaka amin'ny ady atao amin'izay fiatraikan'ny fiovavoan'ny toetrandro izay. Misy arak'izany sy ny fiaramiasa eo amin'ny Madagasikara sy ny fandaranasa GRMA na Global Risk Modeling Alliance nanomboka ny volana febroary telo amby roapolo sy roa arivo ary mitohy hatramin'izao. Jemimara Daniel sy Mamy Rasoanefo. Hifantoka amin'ny fanomanana ny fanatanterana ny fandaranasa GRMA na ny Global Risk Modeling Alliance ny atrika santanterana mandritra androandro eo amin'ny Radisson iarahana amin'ireo mpiatsehatra rehetra voakasika ny fiovan'ny toetrandro. Fandaranasa afahana manamafy ny fahafahamiatriky ny mponina eo amin'izay fiatraika ny fiovan'ny toetrandro sy ny loza voajanahary izay ary mba hanaraka ihany koa ny fenitra iraisam-pirenena. Ty atoelo ity izany satria araka ny voalaza teo dia nankatoavin'ny GRMA zany io assistance technique io a dia anaovany préparation de mise en œuvre zany Madagasikara amin'ny ireo activité ireo a planification zany a miditra ihany koa zany eo amin'ny fanomanana amin'ny resaka organisation interne dia indrindrandrindra moa zany ny fampandraisana anjara andro teknisianna malagasy eo anivon'ny ministera samihafa mahakasika ny évaluation sy modélisation de risque climatique amin'ny ankapobeny. Anisan'ny zava-dehibe ny fananantsika an'ireo outils ireo satria avy amin'ny alalan' zany ataontsika hoe connaissance na ny compréhension de risque climatique no ahafahantsika mametraka mesure de prévention, mesure d'anticipation, mesure d'atténuation ary ny farany mesure d'adaptation amin'ireo izay risque mety azo antsika amin'ny ankapobeny satria ilaina ny fahafantarana ny ireo ataontsika hoe risque climatique manodidina antsika zany hoe inona zany mety tranga akoatrany projection climatique sy ny sisreny fa ilaintsika ihany koa révaluation de risque satria ahafahantsika manatsara ny financement de risque catastrophe zany zany hoe ahafahantsika manana vola tsara betsabetsaka koa rehefa manana profil de risque fiaby antsika manana modélisation na risque zay ataontsika hoe mety hitranga ahafahana amin'ny planifie ary farany ahafahantsika ihany koa manatsara mipaikady sy ny ireo ataontsika hoe plan d'action maromaro ahafahantsika miaro ny asa fampandrosoana amin'ny ankapobeny miaro ihany koa. Isan'ny sehatra hiasan'ny GRMA moa ny resaka tondradrano. Fiaraha-miasa miaraka amin'ny GRMA ny tondradrano izay anaovantsika évaluation anisan'ny tsy ampy ny donné ao anatin'izy io ary anisan'ny manahirana ny ataontsika hoe fanaovana tetikasa kanefa moa tsy mitsahatra amin'izany ny fanjakana malagasy fa anisan'ny ohatra ny eto Antananarivo manokana zao dia anisan'ny miditra manamboatra an'izany fefilo zany a simo zany ny ministera ny agriculture hitantsika tamin'ny fahitalavitra omaly tsy mitsahatra amin'izany koa ny ataontsika hoe ny bureau national de gestion de risque et catastrophe zay mijery meloa ireny faritra iva zay tsy tokony ipetrahany ireny ary eo ihany koa ny ataontsika hoe fananantsika n'ity évaluation
de risque mikasika ny inondation dia izany dia afahantsika manatsara an'izay mesure izay le mesure efa andraisa mandritra ny roa andro moa no anatanterahana ity atrikasa ity iarahana amin'ireo mpiantsehatra ahitana ny ministera ny avy amin'ny commune mba hahafahana mampihena faran'izay azo atao ny vokadratsy ateraky ny loza toy ny rivodoza ny tondradrano na ny haintany sy ireo loza hafa na ny doroala ny fiotsahan-tany ny valala izay mety hiteraka fahavoazana ho an'ny toekarena mitentina refaingo 5 tapitrisa euro ny famatsiam-bola avy amin'ny GRMA anao ireo asa ary ao anatin'ny heritaona stampany ny fanatanterahana izany Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray vonona tanteraka ny ekipa ny Cospen hiatrika ny fifaninanana road to ball eto amin'ny taranja basketball la fifaninanana izay ho tanterahana ny 6-7 oktobra etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina Norbert Rakotomalala Tanterahana eto Madagasikara any Basket Africa League izay andraisan'ny Cospen anjara fifaninanana izay anomboka any 9 ka hatramin'ny 8 Oktobra ho avy izao. Efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny Cospen izay hinambaran'ny filoha-pitarika ity klubin'ny polisy pirenena ity fa efa vonona tanteraka na eo amin'ny lafin'ny teknika na eo amin'ny lafin'ny tanjaka ara-batana. Anatin'ny fanomanana ny road to ball tokoa ny Cospen basketball sy ny Fédération Malagasy ny basketball amin'izao fotoana izao satria natsangana ny comité d'organisation ny lalao io ary ny lalao moa izany dia efa fantatsika fa atao ny amin'ny volana oktobra izany hoe manomboka amin'ny 9 oktobra ka hatramin'ny 8 oktobra tsara fatatra ihany koa fa ekipa efatra no andray anjara amin'izany lalao iraisam-pirenena izany dia misy ny avy ao Komoro izay ahitana an'ilay UCNG club UCNG ao Komoro izany dia misy ihany koa ny avy ao Seychelles izay ahitana ny Beauvallon Seychelles Le Maurice moa zany isolotenazy aty a Madagasikara dia ny Rosbau Warriors zay zany fandarana fa manomboka amin'ny 6-7-8 zany io tournoi io zay atao amin'ny palais de sport eto Antananarivo amin'ny mahalalao iraisam-pirenena sy mahavoletany ity tournoi road to ball aty moa zany la compétition internationale road to ball dia tsy maintsy nijery amin'ny lafiny teknika izahay satria nitanjona ny club hatramin'izay dia ny atongavana any amin'izany atao hoe balle zany ka mba ho fanatevenana ny club zany dia ny ekipa atsika dia tsy maintsy nandray naka mpilalao vahiny tsika avy any misy moa zany efa tonga eto izy amin'izao zay efa tao amintsika ihany tamin'ny taona bishop coulter zay mpilalao amerikana izy io mipetraka any adalasa zay andrafitra ny ekipa ny Cospen misy ihany koa moa zao amin'izao fotoana izao anatin'ny négociation zay amin'ny mpilalao hafa zay mety anampy ny ekipa fa mbola anatin'ny négociation tanteraka amin'izao Tsivina fa efa nandray anjara tamin'ity fifanina ity ny Cospenina tamin'ny taona lasa ary tafavoaka larana voalohany rehefa nandresy ny KPA avy atsy Kenya. Dia izay ihany koa no netikondraina nakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana fenonao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.